Cucu daoni, zanakasikara rehetrarehetra, vaovao tsara ihany nomenanareo dia ny hoe fa maninona ny vehivavy a no lasa tsy misy feo a rehefa milely a, ambon'izay tsy manafo safo a nefa milely ihany ny olona anankiroa. Amin'ny ankapobeany a ny zavatra rehetra raha ny tokony ho izy aloha ny vehivavy a, ny ankamaroan'ny vehivavy rehefa hoe milely a dia tsy maintsy misy feo. Antony dia satria ilay bibidy a mandona ilay tranon-jaza ao a dia manetsika le karazana hormone ao anatin'ny vehivavy dia miakatra aty amin'ny adoha, dia izay le mampahatonga ny vehivavy le hoe mikonaina. Tsy voatery anefa hoe misy izany le ankavitsiany e, hoe manao an'izay fihetsika izay hoe lasa tsy misy feo ilay vehivavy. Tsy ny rehetra, vitsivitsy ihany aloha fa tsy hoe ny vehivavy rehetra akory. Fa kosa ialahy izany a mba hoe miezaka ihany koa ialahy mba manentana ny madama mba ho lasa fontaine izy, mba ho lasa mientana kokoa izy izany satria azo lazaina hoe tsy ampy a le tosika ataon'ny lahy, le filalaovana ataon'ny lahy dia lasa hoe izy foana milalao an'ilay izy, lasa izy no ohatran'ny hoe miguide an'ilay izy. Indraindray nefa ialahy menatra hiteny amin'ny madama hoe sao dia tokony atao ohatr'izao, sao dia tokony atao ohatr'izao. Raha ohatra ialahy hoe ka menatra dia tsy azo atao ilay izay menatra izay. Ianareo roa efa mpivady a, tsisy tokony mahamenatra izany na i madama na ialahy, tsy mahazo menatra izany ianareo roa. Matoa ange ianareo roa nakambana dia natambatry ny avy ambony e. Vahaolana tsara dia mifampiresaka izay a no maha hoe tokantrano-tokantrano, mifampiresaka ny mpivady. Raha misy olana, raha misy ady, raha misy manenjika dia tsy maintsy izay foana no tokony atao, mifampiresaka dia mamaha olana satria ianareo roa no lakile fahombiazana ao an-tokantrano. Raha ohatra izany ialahy ka menatra dia mila manomana kely ialahy, manomana courage kely ialahy raha somary menamenatra, tsisy maharatsy an'izany aloha satria ilay izy rehefa mbô hoe fiainan'ialahy tany aloha tany mety nisy tsy fetezana ny fitazana tany aloha tany dia lasa menamenatra saro-kenatra ialahy, tsisy olana izany. Fa ohatry ny ahoana ary izany tokony ataon'ny lahy mba hoe ahotara kokoa madama e? Indraindray mantsy ny eo mantsy ny olana hoe ho lasa gaga madama avy eo hoe fanahiniana ny lehilahy angady iny tsy mba nanao ohatran'izany hatramin'izay? Izao izy lasa ohatra mivadika manao fihetsika hafahafa, tena misy tsy mazava ny ambadika any, tsy maintsy izay no ataony avy eo. Ny ataon'ny lahy izany a dia mianatra romantika izay hoe mbola tsy hain'ny lehilahy malagasy, atoroko foana ilay izy a, mila tsy maintsy mianatra manao romantika. Ity ratsan-tanàna lisany ity voalohany indrindra no mila ampiasaina. Rehefa miditra ao an-trano izany ialahy mialohan'ny idiranao ao an-trano a dia efa tonga dia efa aholakolako ohatr'izao ny ratsan-tanàna dia mikotrana kely ialahy manao ohatran'izao a, ilaina daholo izay aloha. Voalohany ialahy miditra ny trano a, jery avy indrina eny a, lasa ialahy mijery anazy mikarokaroka anazy ihany a dia mamena anazy sady manoloka anazy moa. Izay aloha dia efa romantika izy. Vao manao an'izay madama ialahy tonga dia faly be madama, lasa matsiro be laoka ny lahy androany hariva. Ialahy arakaiky a, tena ilay kalitiko mihitsy ity nataon'ny kialahy amin'ity. Ao aorianan'izay indray ohatra ianareo manomana fotoana manokana ialahy, apetraka ialahy any amin'ny dada sy mamanareo any ny ankizy a dia lasa ianareo mivady mandeha mitsangatsangana, mandeha misakafo kely any ianareo ohatra, misakambina ohatran'ireny mpifankatia ireny e. Ny fifankatiavana ange ry zareo le olona mbola vao tanora irery ihany mila mifankatia. Ao an-tokantrano eo ianareo roa efa drotroky ny asa, drotroky ny ady dia lasa ianareo roa mandeha mitsangatsangana kely any amin'ny toerana mahafinaritra any a dia sakambiny ialahy izy dia miaraka misakafo dia miresaka mivantana any ianareo, safiany ialahy izy a dia izao akiny eny amaniny eky tsika raha mba manao ohatran'izao mba ohatra mba tiako indrindra hoe ovaina indray ny lela ataontsika. Indraindray koa ohatra hoe zahako milalao forindry ndry koa ohatra mihinam-bibitiko. Ny vehivavy ihany koa rehefa hoe mpivady nareo roa dia tsy mahazo menamenatra. Raha hoe tsy mpivady aloha tsisy maharatsy an'izany fa raha mpivady a mahazo menamenatra izany na vehivavy na lehilahy satria lalam-piainana izany. Kilalaom-pitiavana ange izany, kilalaom-pitiavana olon-dehibe, kilalaon'ny olon-dehibe izany e, dia tsisy maharatsy an'izany.
n-am resaka, n-am fiteny. Ambon'izay ihany koa zany dia ao anatin'izay fotoan'izay dia tsy maintsy ho tary madamy a tena lasa ny evanjely ty vadiko ty. Amin'izay fotoan'izay izy lasa hisokatra amin'ny lahy. Dia efa be dia be moa ny torohevitra tao aloha tao ny karazana hoe ny point G a ny préliminaire mbola hanomana karazana préliminaire hafa indray zahako. Izay zany lisany a mba ho ay kokoa an'le resaka préliminaire mialohan'ny hidira le bibita any anaty fory. Ny mitazana tsirinaina koa efa natoriko tany dia amin'izay ela le izy vo tonga le bibitiny lahy. Ny toaka sy ny sigara dia efa dio satria ireo no mampalemy ny vatany lahy. Misy resaka any aloloha any le dia zay raha nga misotro toaka izay dia tonga dia mety be. Toaka ny sotroiny lahy iny nge miditra any anatiny madamy. Simba nge le vadiny lahy miaraka amin'ny lahy, simba nge le vehivavy miaraka lahy miboboka toaka e. Tsirinaina ny lahy tsy maintsy hiditra any anaty foriny ihany. Ny lahy nga izany. Tsy maintsy hiteraka nge nareo avy eo e. Raha ohatra moa izany ka hoe tsy hiteraka intsony madama dia mety hoe ihany izany zanako na hisotro toaka be ary izany nareo na hifoka sigara be ary izany lahy tsy maninona. Lay misotro toaka sy mifoka sigara lazaiko koa tsy hoe ajanona tanteraka izy koa lasa anjely lisany. Tsisy olo mbola tonga lafatra. Mba hoe anankiray ny atao a ao anatin'ny herinandro ohatra na indro migoka ao anatin'ny herinandro. Foka sigara koa lahy dia indray mandeha isan'andro fa tsy atao be dia be. Dia anjaranareo ihany io. Mety aminareo ilay izy dia raisinareo. Raha tsy mety aminareo ilay izy dia tsy maninona. Fa ny mpifankatia, ny mpivady a dia mbola very foana tsy mahazo mbola menatra. Ary lehilahy malagasy dia mila mianatra lisany a ny karazana romantika. Ny tanana miasa voaloha rehefa hoe misy vehivavy akaiky ny lisany a mila sakambina ny vehivavy a mila oroka kely ny vehivavy a rehefa manatra sakafo ohatra madama ho an'ny lahy tsy maintsy ho atolotra eo sakafo a dia mila misaotra madama lahy. Tsy mora nge mahandro hanina e. Izay fihetsikelahy izay dia efa hoe romantika izany fa tsy ilay ary ambofandriana ary. Iny efa kilalao hafa indray iny. Mahita an'izay fihetsikelahy izay madama nge dia lasa tara e. I madama indray ny andeha côté an'lahy eo andao antsika hilely. Izao indray no atao. Mba atao ery ambofandriana ery zaho. Raha iny resaka ireny dia lasa tiany indray izy. Mazoto be izy amin'izay fotoana izay. Izay fa mino fa voavaly a ny resakareo a fanontanianareo a dia ho anareo raha ohatra hoe manafantaniana apetraka amin'ny commentaire raha tsy tianareo izy ilay izy dia any anatin'ny message indray tsika amin'ny ona. Zay fa mankasitaka tompoko.